Manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa indray to anatin'ny fandaharana alalino iarahana amin'ny sampana fampalalam-baovao ny Cool TV FM. Olona manodidina ny efatretsy no very asa tao anatin'ny telo volana teo amin'ny sehatra ny fizahantany vokatry ny valinaretina coronavirus. Foana tanteraka ny tontolon'ny fizahantany izay tsy eto Madagasikara ihany fa manerana izao tontolo izao. Sehatra iray izay isan'ny mampidibola betsaka no sady ihany koa mampiodina ny toe-karem-pirenena saingy izao misedra ny olana mafy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Ahoana ny fomba anarenao Madagasikara ny tontolon'ny fizahantany izay no jerentsika anatin'ity fandaharana ity. Toerana eo amin'ny sehatra ara toe-karena ny fizahantany miantoka ny 100 ny ari-karena faobe ary mampidibola ho an'ny olona maro. Sehatra ny fizahantany voalohany indrindra dia 10% en PIB. Ny PIB produit intérieur brut ny atao hoe PIB zany dia ny fitambaran'ny valeur ajoutée rehetrarehetra eto amin'ny vokariny ireo orinasa eto Madagasikara. Dikan'ilay hoe valeur ajoutée moa dia hoe raha ohatra za zao manamboatra mofo dia ny ahafahako manamboatra ny mofo iny mila lafarina dia mila atao hoe gaz. Dia raha ny totalina ny vidin'ny gaz sy ny lafarina anaovana mofo ohatra ny atao hoe 200 ariary ka varotako 300 ariary ny mofo dia ny valeur ajoutée zany zay 100 ariary zay. Zay ilay atao hoe création de richesse. Dia ny pays rehefa atao mitambatra daholo ny valeur ajoutée rehetrarehetra eto Madagasikara dia ny arena vokarintsika isan-taona dia eo amin'ny 10 milliards de dollars eo. Dia 10 milliards de dollars iny 10% an'iny zany ny tourisme. Ça veut dire 1 milliard de dollars eo zany ny arena vokarin'ny tourisme isan-taona. Ao anatin'izay valeur ajoutée zay ataontsika hoe raha raisina isam-bolana zany izy dia eo amin'ny 100 millions de dollars eo zany ny valeur ajoutée en tourisme par mois io 50% en valeur ajoutée mandeha any karama. Dikan'izay zany eo amin'ny 50 millions de dollars par mois io no karama arotsaka amin'ny resaka vola aloha amin'ny resaka karaman'olona amin'ny tourisme. Raha raisina hoe eo amin'ny 100 dollars eo en moyenne 200 000 ariary zany io 100 dollars eo en moyenne ny karaman'olona dia mahita zany tsika fa 500 000 emplois no impacté. Zany hoe 500 000 no ménage tsy miasa en moyenne à cause ny tourisme amikatso. Zany hoe hitantsika hoe tena be dia be mihitsy zany 500 000 emplois. Misedra ny mafy anefa izay sehatra izay amin'izao vanim-potoana iainantsika izao tsy eto Madagasikara irery ihany fa olana sedrainy ireo firenena maneran-tany. Fa misedra olana ngeza be mihitsy ny mpiseradia rehetra manerana Madagasikara amin'izao fotoana izao. Aka ohatra kely fotsiny ago raha misy olona anankiroa dia hitsidika ho any Morondava ohatra dia izao zany no fatiantoka misy. Voalohany aloha ireo dia tompon'ilay fiara hitondra azy ho any Morondava mandritrana tsika hoe 10 andro. Ilay mpamily ilay fiara tsy ananasa koa. Ilay ataontsika hoe tour opérateur izay mikarakara ny diandry zareo koa zany dia very asa ihany koa. Eny an-dalana eny nefa misy ireo dingana tsy maintsy arahana, tsy maintsy atory ao Antsirabe izy ohatra. Dia ireo toerana fiatranoana ao Antsirabe koa zany dia efa tsisy biditra. Ireo mpandraraha sy mpanao taozavatra izay tena tsy azo mitsinitsoniavina dia tsisy mpitsidika ihany koa. Tonga ny mandro vazo izy ireo le olona izay hitondra anazy amin'ny lakana dia very asa ihany koa. Tonga any ataontsika hoe any Tsiribiana, Beloha Tsiribiana ary zareo misy toeram-pisakafoanana malaza ao tsisy asa daholo zany rehetra izany. Andeha no ho any Mitsinga izy tsy maintsy misy an'ireo mpampanofa fiara avy any Morondava indray zany indray an'ireo olon'ireo very asa ihany koa zany olona zany. Tonga any Mitsinga Bemarary zareo ny guide local izay efa fantatrareo fa io ihany ny tena fivelomana ary mamelona an'ireo mpiray tanàna dia very asa ihany koa izany. Raha andeha hitsidika an'izany Tsingy zany ataoko tsetsatsaritra ihany misy ireo olona any ambanivolo any izay mampisakafo an'ireo mpamily, eny koa mampisakafo an'ireo mpizahatany any anatin'izany parking zany
reo olona ireo manana tantely amidy hoentiny rehetra hoentina amidy aty Morondava Tananarivo very asa daholo izany olona izany ary ny farany rehefa tonga ao Morondava izy ireo reo toeram-piatranoana reo koa re ataontsika hoe ireo mpitondra lakana izay tondran'ireo vazaha itsangatsangana any amin'ny mango reo na eny an-dranomasina reo toeram-pisakafoana malaza ao Anosikely ao very asa daholo izany rehetrarehetra izany ka izay izany no anaovako antso avy hoe marary dia marary ny sehatry ny fizahan-tany natoky ny fizahan-tany iray manontolo satria olona manarivony no velomina mpizahan-tany anankiroa mandalo fotsiny ao anatin'ny folo andro. Ny secteur tourisme eto Madagasikara mazava ho azy fa voamafy amin'ny ty fivelanan'ity virus Covid-19. Raha mijerina hoe ny iza ny aveza ny touriste amin'ny ankapobeny tonga eto Madagasikara ary amin'ny majoritairement zany hoe ny 90% eo avy any Europe, avy any ivelany. Dikan'izay fantanareo fa ny firenena tena voa tamin'ny Covid-19 dia tafita ao zany ny Europe. Dia mazava koa fa ny Madagasikara zany hoe 80-90% ny touriste avy any Europe zany tsy tonga intsony eto amintsika Madagasikara. Efa 3 volana zany amin'izao dia tsy misy mpizahan-tany mihitsy mitonga eto Madagasikara. Dikan'izay ny chaîne de valeur zany hoe ny opérateur rehetra zany tratran'ny voan'le izy. Dia mazava fa hoe misy an'le opérateur fa misy koa ny mpiasa. Tsisy tony zany tourisme, tsisy koa zany fidiram-bola. Be da be zany amintsika zao miresaka zao zany be da be zany ny agence na hôtel zany hoe prestataire amin'ny resaka tourisme zany be da be no nametraka hoe chômage technique zany amin'ny mpiasa. Azonareo tsara fa hoe chômage technique zany dia tapotra zany ny karama tsisy karama intsony dia tsy hoe ny mpiasa ihany zany no lasa sahirana be amin'iny fa voamafy mihitsy zany ny famille. Raha mijerina hoe ny nombre de hoe emploi eto Madagasikara amin'ny secteur tourisme ary amin'ny 340 000 eo zany eto Madagasikara. Dikan'izay tsy hoe ny mpiasa ihany aza voan'le izy fa ary ny plus de 1 million olona eo zany tena sahirana. Tao anatin'izay 3 volana nanombohan'ny krizy ara-pahasalamana maneran-tany nivadika krizy ara-toe-karena maneran-tany izay mikasika manokana ny sehatry ny fizahan-tany tsy nisy mpizahan-tany niditra tamin'ny firenena tsirairay isan'izany Madagasikara. Araky ny efa voalaza asa manodidina ny 4 no voatanteraka tamin'izany. Iray amin'izany ny asa nampiseradina ny guide touristique izay mamondrana olona 5,000, 2,000 ao anatin'ny fikambanana ary 3,000 manao ny asa nampiserady saingy tsy ao anatin'ny fikambanana mpiserady eto Madagasikara. Reo mpiserady izay nahazo alalana avy amin'ny ministera ny fizahan-tany ka nahazo ny carte sy badge ary manana ny agrément dia mpiserady daholo izay aloha amiko. Reo olon'ireo zany mety ataontsika any amin'ny 5,000 any very asa daholo amin'izao miteny izao. Fa ankoatry ny mpiserady iray amin'ireo misehatra betsaka amin'ny fampiroboroboana ny sehatra ara-mpizahan-tany ihany koa ny agence de voyage izay mampifandray ny mpizahan-tany iray amin'ny Madagasikara. 100 ny vola miditra no very, aotra ny varotra ary aotra ihany koa ny vola miditra. Vao nanomboka ny resaka coronavirus zany dia izay agence de voyage no tena tonga dia anisan'ny tena voamafy tao anatin'izy satria mijanona ny vol domestique, mijanona koa ny vol régional sy ny vol international no vidin'ny frontière. Izay nitarika zavatra be da be teo amin'ilay resaka hoe mijanona tanteraka ny vente zany. Tsy misy inona intsony azo natao afa-tsy ny hoe
rassuré ny passager izay rehefa eo a dia mikarakara anazy a zany a na dia ny fanamboarana dieny a amin'ilay report a fanemorana koa ny dia zany a arakarak'izay eritreritra nangatahana eto aminazy tao anatin'izay rehetra izay koa misy ny fangatahan'ny client karazana remboursement izany rehetrarehetra izany nefa natsaratiana dia mampihinanay an'izay zay satria mbola tsy maintsy a manao négociation tamin'ny compagnie aérienne isan'isany ato nangataka tamin'ny zareo ahoana ny fomba gérevantsika miaraka amin'reto client rehetrarehetra satria ny client farany tsy ny fakany any dia hoe avetina ny volany satria izy manao vola efa enentanana ny vie izahay mpivarotra eo anelanelany agence de voyage tsy afaka tonga be malerina satria tsy maintsy misy référé amin'izay tenin'ny compagnie aérienne koa nefa ny fiaraha-manaraka tena sahirana tanteraka tao anaty satria mijanona daholo mihitsy ny opération rehetrarehetra dia nijery maromaro tsiraisana tao anatin'izay zany a manao négociation tsy kelikely zany arakaraky ny fivoarany coronavirus nandritra an'izay ka hatramin'izao nefa ny tena ohatrany tsy dia tena tsy mbola misy marita mangirana satria tsy fantatra mihitsy hoe rovina misokatra ny vol ny lanitra moa zany hoe rovina misokatra koa ny frontière satria ny any ivelany zany zao efa manomboka mahazo an'ilay ataontsika hoe plateau itsika eto Madagasikara manomboka miakatra ny olona voa zany izay midika fa itsika mbola ho elaela zany eo amin'ilay resaka reprise tena mafy be eo anay ilay izy satria tena tsisy tonga dia tsy misy minina tsony tsisy minina azonay atao zany fa dia miandry fotsiny an'izay zavatra misy dia ohatrany hoe bateau zany ambony-dranomasina dia miandry izay lonjany zavatra misy. Maro tamin'ireo agence de voyage anonon-katona na ihany koa nandefa ny mpiasany amin'ny fiatonana ny chômage technique partiel. Resaka chômage technique partiel aloha zany satria ny volume miasa mazava ho azy miena be mihitsy zany hoe resaka suivi ana client zany sisany natao dia manao resaka production ana nouveau produit. Le chômage technique partiel ny fanarana tamin'ny mpiara-miasa zany hoe miasa sasany miasa androany dia sokafana isan'andro foana ihany ny orinasa fa tsy tena hoe feno zany fa misifoka hatramin'ny efatra dia mety sasany miasa androany dia mijanona indray iny kapitso dia mety sasany iny miasa kapitso dia ohatraohatrany. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny tontolon'ny fizahan-tany ihany koa ny trano fandraisam-bahiny. Ho an'ny trano fandraisam-bahiny iray eto Andrenivohitra nanaovana fanadihadiana saika tsy misy mpanjifa vahiny intsony izay tao anatin'ny 2 volana ary mihena 100 ny vola miditra. Tafiditra indrindra moa zany tsika ato anatin'ity resaka olana ara-pahasalamana teo misy ny famehana ara-pahasalamana izay miatra zany eto amin'ny tany sy ny firenena nanomboka tamin'ny volana marsa teo dia mitoa moa zany amin'ilay resaka momban'ny coronavirus na ny covid-19 ny sehatry ny tourisme zany a sy ny resaka hôtellerie restauration zay zany tonga dia ny ainan'ilay izy voalohany indrindra angamba raha azoko lazaina mihoatra noho ny sehatra ekonomika hafa satria nanomboka teo amin'ny voananomboka zany ny fibohana na ny confinement tamin'ny 20 volana marsa teo dia tonga dia tsy nisy tsony zany ny mpanjifanay tao anatin'izay satria ny vahiny mipetraka tamin'ny hôtely dia tonga dia nandeha fiaramanidina daholo noty tany amin'ny tany leviny avy teo moa tsika nisy an'ilay hoe ny hôtely nisy fotoana tsy nisokatra dia tao anatin'izay nikatony izahay niezaka nanatsara ny hôtely nisy zany karazana ohatrany hoe travaux nataon'ny hôtely fa rehefa avy eo moa zany dia niverina tsy moramora izahay nisokatra satria niezahana ihany koa zany teo amin'ilay fitsinjovana ny mpiasa satria olona manambady amanjanaka daholo izy ireo dia niezaka izahay zany
no tsy nidy zato isan-jato zany hoe nisokatra ihany zay a fa manaraka indrindra le geste barrière ny fanaovana masque dia eo ihany koa ny fanasana tanana amin'ny gel hydroalcoolique na ny fanasana tanana amin'ny savony dia le fanajana n'le ray metatra dikan'izay zany hoe raha nisy client tato aminay dia misy ny fanajanan'ireo geste barrière ireo dia teo ihany koa moa ny fanadiovana isan'andro ny hôtely sy ny restaurant. Fa ankoatra ny mpiseradia, ny agence de voyage, ny toeram-pisakafoana sy ny toeram-pandraisam-bahiny, isan'ireo nisedra voalohany ny vokatry ny fipariany ivalana aretina coronavirus ny kompania mpitaterana napakabaka. Ho an'ny kompania tsaradia izay mifamatotra amin'ny Air Madagascar, amantapitrisany $, ny faty-antoka. Manomboka tamin'ny 24 mars ilay izy tsisy vola intsony. Zany hoe tena zay vola tokony hita tsisy. Araka an'izay kanao tao nisy 7,000 sy plus de 6,000 ny avy annulation. Donc vola tokony hiditra daholo zany. Donc tena hoe tsy maintsy limo resaka gouvernemental dia manaja an'izay. Fa ny estimation nijerena an'izy à date d'aujourd'hui presque ataoko hoe 2,5 millions à 3 millions de dollars en volamena. Plus que ça maro. Satria ny zavatra zadio tsara dia 70% zany hoe 7% ny mpanjifa miaraka amin'ny tsara dia olona vanivelanteo miankina ny vola internationaux sy ny régionaux. Donc hitanao am'izay hoe midiko ny any velany fiatraikany amin'izay zay tena zavatra jerena. Tsy ambakan'izay ihany koa ny faty-antoka iray lavaka ho an'ny faritra Nosy Be, faritra izay toerana voalohany eto Madagasikara izay be mpitsidika indrindra ary miantoka ny ampaham-betsaka amin'ny fidiram-bola eo amin'ny sehatry ny fizahantany izay. Ny zava-misy amin'ny sehatry ny fizahantany eto Nosy Be izay iarahantsika mahita. Ny Nosy Be dia raha zana amin'ny ankapobeny dia mivelogna amin'ny tourisme tanteraka. Ny ankapobeny na mivantana io na ankolana. Amin'izao fotoana izao nefa satria moteur ny développement ny tourisme iarahantsika mahay fa rehefa misy moteur ny raha raiky maty dia mazava ho azy fa ny fiantraikan'izay dia tegna maventy ho an'ny économie ary Nosy Be zegny amin'ny maha moteur économique azy ny fizahantany dia ny économie Nosy Be ray manontolo no samy voa tanteraka ao anatin'izay. Raha mandehantsika amin'ny aligny na atoandro dia tsy mahita vazaha firy presque tsy mety satria nany teo koa zay falasa ary mazava ho azy fa ny sehatra ny fizahantany dia voatanteraka mifody mihidy ny hôtel ny ankamaroany ny mifody ny restaurant mifody mihidy ny discothèque dia mazava ho azy fa ny asa jiaby zay misy fifandraisana agnatin'izay dia mihidy tanteraka ary ny toeram-pizahantany ihany koa tahaka ny parc maro samihafa regny dia tegna mihidy tanteraka zany hoe ny économie ny Nosy Be jiaby dia tegna voa ary tegna voa tanteraka. Ny sasany azy efa misy ny fahasimbagna. Misy impact ho an'ny population ny vahoaka ray manontolo eto Nosy Be ny fisiany crise amin'izao. Ka na ny olona misehatra amin'ny fizahantany mivantana io na ny olo zay tsy misehatra mivantana fa miankina amin'ny fivelomagna amin'ny ara-pizahantany dia samby voa avokoa jiaby. Raha izay rehetra izay maro ireo sehatra mihodina eo amin'ny tontolon'ny fizahantany voakasika mivantana na ihany koa ny ato vokatry ny fipariany ivalana aretina coronavirus. Raha ny fanadiadiana natao ho azy ireo samy mitady ny fomba ahafahana miatrika ny toetra rà ho an'ny agence de voyage ny fanomanana ny fiatrehana ny fizahantany 2024 no atao hatreto. Ho anay aloha tena tsisy mazan-tena tena vita le izy vita tanteraka. Ho an'ny travel manokana moa zany fa tsy misokatra mihitsy io vol domestique izy tsy afaka mba izy prolongsakely zany agence de voyage. Ny nouveau produit nataonay conception ato na conception satria zay akoatran'ny agence de voyage anay zay koa tour opérateur dia
contact amin'ireny partenaire anay amin'ny province zay mandataka tamin'ny zareo hoe inona ny produit azo trandrahana miaraka atao vonona rehefa misokatra ny resaka tourisme zany efa Madagasikara. Izay rehetrarehetra zay nanao création an'le itinéraire vaovao zay dia nanao nouvelle présentation par rapport am'le produit dia créer nanao étude de prix mba tsy dia tena lafo be ahafahana manao relance an'le destination zany. Raha ho an'ny toeram-pisakafoana sy ny fandraisam-bahiny kosa indray ny fitrandrahana ny tsena anatiny manome fahafa-po ny olona ato anaty no tena imasoana amin'izao raha ny fanazavana. No nanomboka ny confinement dia niezaka izay s'adapter amin'le contexte satria izay moa zany rehefa misy crise mianjady ny firenena indrindra fa amin'izao crise ara-pahasalamana izao izay azo lazaina fa ny crise ara-pahasalamana miteraka crise ara-économique sy ny crise sociale dia niezaka zany izay no nanome tolotra ho an'ny tourisme local zany dikan'izany hoe ny malagasy nampiena ny vidin'entana nanome tolotra ihany koa hoe karazana tolotra inona ny mahasarika ny malagasy amin'izao fotoana izao na amin'ny resaka hébergement zany zay ny chambre dia nanena vidiny zay nisy karazana ohatry ny hoe offre promotionnelle zany natolotra ny mpanjifa dia ny fanaraka tamin'izany ihany koa ny amin'ny resaka sakafo zany hoe nezahanay nomena vahana ny sakafo malagasy. Itsika koa moa zao miditra ato anatin'ny ririnina dia nezahana ihany koa zany nanome tolotra ny vokatra karazana ohatrany hoe ny vokatra hita mandritra n'izao vaninandro ny ririnina izao. Rehefa misy ny vokatra dia misy ihany koa moa zany ny zavatra ny hoe mitolotra izay tadiavin'ny olona dia teo zany hoe nezahanay nampiady an'izay hoe inona ny zavatra tadiavin'ny malagasy kokoa mba hahafahan'izy ireo mahasarika an'izareo miverina na dia misakafo any amin'ny hôtely amin'ny restaurant fa asehona ihany koa hoe izay dia manaraka zato isan-jato amin'ny geste barrière. Raha ho an'ny mpiseradia izay mandoa impôt synthétique 3 hetsy ariary hatramin'ny 5 hetsy ariary isan-taona tsy misy inona azo atao hatreto raha ny fanazavana. Talohan'ny confinement raha ho raisiko amin'ny famandria toerana fotsiny ho an'ny mpiseradia ohatra dia izay efa nanomboka tany amin'ny volana septembre tamin'ny heritaona nefa nisy namandrika amin'ny mampiseradia anay. Izany hoe efa feno daholo zany ny fandaharam-potoananay tamin'ity taona 2021 ity ka noho ny zavatra nisy moa dia foana daholo zany rehetrarehetra zany. Ny fidiram-bola amin'ny ankapobeny mihitsy zany no tena tsisy tsony satria araka ny lazaiko anao ny ankamaroan'ny mpiseradia dia atao hoe guide freelance zany hoe arakaraka ny asa misy eo zany ny fidiram-bola eo aminy. Izay nefa efa nanana famandriana tsy latsaky ny 12 andro isam-bolana mandra-pahatonga ny novembre 2020 dikan'izay dia efa foana daholo zany rehetrarehetra zany. Hatreto aloha raha tena hoe mpiseradia ny asanao tsisy asa hafa afaka atao aloha raha tsy hoe andeha amboly anga na iopy nefa izany rehetrarehetra zany dia mitady tohana koa zany fa matsiana araboly ahafahana miaina satria mariako ihany fa ny ankamaroan'ny mpiseradia dia atao reto azo antsoina hoe freelance zany hoe mpiseradia tsy mikaraha isam-bolana fa arakaraka ny asa azony no vola miditra eo aminy. Dikan'izay rehefa tsy misy zany ny mpizahatany dia tsy misy koa zany ny vola miditra ho anay. Ary ho an'ny kompania pitaterina tahaka ny Tsaradia ny fidirana tsikelikely amin'ny vol tout cargo no vahaolana vonjy maika napetraka izy ireo. Ny fidirana amin'izany izay tsy mahenika ny fahatsianoka mandina ny 3 tapitrisa dolary hitan'izy ireo hatreto fa fanohizana ny fampiodinana ny orinasa ihany. 5 hatramin'ny 10 isan-jaton'ny vola very ihany no voahonitra ity sehatra vaovao ity raha ny fanazavana. Izy inona moa mandehana zany kely dia kely izy mandaika saratra
ataoko hoe 5-10% azonao satria problema mipetraka ho a le hoe tsy afaka nandefa mihitsy tsy afaka nanonenina mihitsy ary zay a nanana roplanina hitanao misy fa natohatra am'izay a miaraka amin'ny mpanjifa sy ny frety nefa le roplanina raha oentina ny ohatra hoe nyresaka frety fotsiny resana à peu près 1,500 tonnes ne ny zakany fa tia natao ny transformena mihitsy le fiara-mamidina dia zao izy mazaka 5500 tonnes 5,5 tonnes le izy. Ho an'ny mpandrarahany Nosy be izay isan'ireo vomafy amin'ny fipariany ny valana aretina fa olana vitsivitsy no natolotra izy ireo tamin'izany. Ny mamahany olana raha ny fahitana azy tsy misy afa-tsy ny hoe misokatra nge misitrana olo jiaby tsy misy tsony aretina eto Nosy be eto Madagasikara maneran'izao tontolo zao fa kanefa tsy zay moa ny situation misy amintsika zao fa samby mbola karakarany azy ny tsiraikaraiky ny fagniriny ny vahoaka Nosy be dia ny sokafany aéroport kanefa sarotra zay satria avy amin'izegny no isian'ny vazaha isian'ny touriste eto amin'ny Nosy be ary avy amin'izay koa ny ananany olona avy amin'ny Grande Terre agny amin'ny tany be Madagasikara ny amin'ny tourisme national ohaty amintsika kanefa zay zavatra zay nefa mbola sarotra amin'izao irinay zegny ka fiheverako ny pick-up tokony atao agnatin'izegny dia ny fametrahana ny fotodrafitrasy ara-pahasalamana zay mipetraka araka ny tokony izy zany eo agnatin'izegny ny fanagnana ny test ho an'ny hôpitaly sy ny mpitsabo rehetrarehetra mba ahafahana magnano test ny eto Nosy be nge mbola tsy fantatra hoe firy ny olona tegna mahavoa na tsy voa misy voa ve sa tsy voa satria tsy misy ny test ahoana moa amantaranao hoe voa na tsy voa donc zegny ilaigny ny fanaovana ny fisian'ny test mba ahafahana magnano ny test ny faharoa dia ny ilaigny ny isiany équipement ho an'ny mpitsabo jiaby ary mazava ho azy ny hôpitaly be tsika iarahantsika mahita ny situation am'izao ny état-ny am'izao fa dia tegna ratsy zay manahirana sady mamegnatra no mamparary ihany koa ka dia tokony isigna fagnamboarana mba ahafahana ka raha ohatra ka sokafa manapa-kevitra androany fa hoe sokafana le izy dia mba au moins équipé na ny fitaovana na ny hôpitaly dia mazava ho azy ny formation sy ny ho an'ny mpitsabo rehetrarehetra dia izay zany heveriko ho paikady mazava ho azy fa ny mpamboly sy ny tantsaha ina moa no azo atao raha ohatra tsy misokatra ny rehetrarehetra dia mazava ho azy fa na ny vokatra tahaka ny lavani zay tsy ho lantsika eto Madagasikara ny langilangy zay tsy ho lantsika eto Madagasikara dia ho sahirana avokoa zegny ny olo raha tsy misokatra zegny ka ny fagniriana zegny ho an'ny Nosy be dia ny sokafany inty ny aéroport zay hita fa tsy mora nefa ny fagnanaovana zegny. Ho an'ny Confédération du Tourisme de Madagascar lahara-pahamehana ny fijerevana ny sosialin'ireo mpandraraha rehetra eo amin'izay sehatry ny fizahantany izay. Mpiasa zany efa mitombo zany le mpiasa voan'le hoe chômage technique dia mino moa fa mazava fa amin'ny volana ty juin ty faram-bolana ty zany mety hiakatra ndray zany ny mpiasa voan'ny resaky chômage technique zay dia mazava zany ho anatin'le proposition anay mitindriny mafy dia mafy zany resaka hoe urgence sociale dia amin'ny urgence sociale zany dia efa teneny tamareo tao le resaka ty hoe indemnité no compense zany le karaha matapika anatin'la chômage technique ty zany aritana misy zany hoe crise sanitaire fa efa nivadika crise sociale zegny am'izao satria be da be zany ny mpiasa ny olona tafiditra anatin'le sehatra fizahantany eto Madagasikara saivana be ny solution zany mazava fa resaka sociale zany efa ndresaky tao zany le hoe chômage technique tapitra zany ny karama mazava fa tsy maintsy misy mesure d'accompagnement zany ny zava-piasa hoe zay nefa mesure sady solution fanagatany ary amin'ny fanjakana hoe ny olona piasa amin'ny chômage technique tsy maintsy hoe amena karazana hoe indemnité zany zareo satria tsy vandray karama tsy manana indemnité amin'ny resaka fiainana andavanandro. Ankoatra ny fanampiana ny sosialin'ireo voakasika mivantana amin'izany raha ny fanadazina natao teny amin'ireo sampandrara misana ny hetra
sehatra telo no nifoanana ny fandoavana ny hetra tamin'ity taona 2024 ity na ny impôt sur le revenu, isan'izany ny sehatry ny fizahantany. Mazava tsara moa zany fa dia nisy ny fepetra manokana noraisina ho an'ireo izay sehatra izay tena tsatra mivantana amin'ny krizy. Nisan'izany ny voalazanao tao ny resaka fizahantany. Fizahantany ny fitaterana anabakabaka, ny orinasa fakaba. Ireo telo ireo zany dia anisan'ny nakana fepetra manokana, nakana mezira manokana, anisan'izay ny tsy fandoavana an'le acompte na iera mandritra ity taona 2024 ity. Acompte iera zany dia karazana avance amin'ny lalàna no milaza an'izay misy avance amin'ny impôt sur les revenus, acompte iera zany, acompte provisionnel iera, zay ny anarany. Io zany alaina isaka ny rotokom-bolana na isaka ny bimestre izy mandoana io, dia noho izay ireo sehatra ireo zany tena impacté directement zany filazana azy, dia tsy nampandoavana an'izay izy, dia tsy nampandoavana an'io acompte provisionnel io. Tombatombana zany no 570 miliara any zany. Etsy ankilany, raha efa hanomboka hanokatra ny lanitra ireo firenena hafa raha ho an'i Madagasikara manokana manoloana ny fiparihan'ny valan'aretina coronavirus, tsy mbola voafatra mazava ny fotoana isokafan'izany, andalana ny famolavolana ny protocole sanitaire ahafahana mandray sy manatanteraka izany raha ny fanazavana. Tadidio fa rehefa manokatra vola tsika dikan'izany hoe misy olona zany avelavelany afaka miditra makaty amintsika, tsy dia olana izy hiditra ty amintsika raha hoe avy any amin'ny tany, satria misy protocole sanitaire sy maintsy apetraka raha vao manokatra zany vola zany. Zany vola zany tsy hoe androany ny teninao hoe ny an'lamina eto Madagasikara dia asokatra fotsiny izy, fa tsy maintsy ary amin'izao fotoana izao tsika efa miasa ao anatin'izany protocole sanitaire zany, satria na ny eo amin'ny niveauan'ny aéroport, au niveauan'ny hôtely, au niveauan'ny transfert, au niveauan'ny activité rehetrarehetra izay mety ho ampiasainy zany mpizahatany na vahiny ho avy etentsika zany dia tsy maintsy mipetraka ny protocole sanitaire. Karaha io zany no priorité rehefa miasa amin'io amin'izao fotoana izao ny ministère, satria raha tsy misy an'io tsisy olona ho avy eto amintsika. Ary eran'izao tontolo izao mila ny protocole sanitaire io fa tsy hoe Madagasikara ihany. Ao anatin'izany protocole sanitaire zany no mety hanapaktsika hoe zay olona tonga rehetra eto amintsika aloha dia tsy maintsy manao test. Mety ho mbola tsy fantatra satria mbola ao anatin'ny fikarakarana an'izay mihitsy tsika amin'izao fotoana izao. Rehefa mipetraka zany vony ny protocole sanitaire io dia rehefa milamina koa eto amintsika zany hoe miena nisan'ny aka eto amintsika, ary rehefa mety tsara zany ny fandrosoan'ny rarara resaka ny eo valan'aretina io, dia amin'izay fotoana izay tsika afaka manomboka amin'ny programme hoe daty hoe rovina no afaka isokatra ny lanitra i Madagasikara. Mizara roa amin'ny ankapobeny ny paikady entina manarina izany, isan'izany ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny. Fa ny azontsika resahana androany dia hoe ny tenanay ao amin'ny ministera zany dia tsy mitsahatra miresaka amin'ireo mpandraharaha ireo mba mijery hoe inona marina ny tetika tokony atao an'izany relance izany. Zany misy karazana relance, misy le hoe relance d'urgence. Iny zany le ho avoakan'ny filoham-pirenena rehefa tonga ny fotoana tokony hamoahana azy. Fa ao anatin'izany zay dia efa mieritreritra ihany koa les stratégies de relance de la destination. Satria zavatra olona mbola tetikady maro be mihitsy no apetraka ao anatin'izany, nefa ao anatin'izany koa dia efa mieritreritra ihany koa hoe ahoana marina no, satria ninona ny étude rehetra dia efa miteny hoe zany hoe retour à la normale zany dia pas avant 1 an. Na misokatra aritsika comportement ny ampanjifa mety miova, ny destination alehany mety misy priorité, tsy ny alavitra aloha no alehany fa mety ny akaiky, zany rehetrarehetra zany tsy hiverina alohan'ny heritaona ny à la normale zany raha resaka fizahatany. Dikan'izany tsy maintsy maka alternative tsika, ary ny alternative zay efa dinihantsika zao efa manana tetika tsika dia ny apiroborobo aloha ny fizahatany anatiny. Dia ao anatin'izany zany efa misy tetikady napetraka izay hoeninareo tsy ela, satria ao ampanovana ny développement ny application zay azahoany ny malagasy sy ny résident rehetra eto Madagasikara afaka
misitraka n'izany atao hoe fizahatany zany eto Madagasikara. Miara-miasa amin'ny ministera tompon'andraikitra ny Confédération du Tourisme de Madagascar izay ivondrona ny mpisehatra eo amin'ny fizahan-tany rehetra amin'ny famolavolana izay protocole sanitaire izay. Izahay opérateur touristique zany miaraka amin'ny ministre anay zany efa lasy ary amin'le hoe ny plan de relance après ny Covid-19. Io anatin'ny plan de relance io marina fa misy les préparations amin'ny fahatonga fiverenana ny tourisme international zany eto Madagasikara fa misy koa zany ny promotion mikasika ny fivelarana zany ny fivelarana ny tourisme national nefa misy condition anankiray zany tsy tena point tena important be mihitsy de les resaka protocole de sécurité sanitaire. Iny zany efa miezaka mafy ny CTM miara-miasa amin'ny ministre tourisme amin'ny ONTM tena miasa mafy satria afaka kelikely de hiditra anatin'ny resaka formation zany izahay CTM miaraka amin'ny ONTM sy ministre du tourisme formation ny mpiasa rehetra formation ny opérateur rehetra zany mikasika ny protocole ny règle de sécurité sanitaire eto Madagasikara. Iny règle de sécurité sanitaire iny protocole iny zany ka raha ohatra tsy vita iny de tsy afaka mandray ny mazava mpizahatany avy amin'ny ivelana de tsy afaka manosy akoho zany ny resaka développement na tourisme national eto antsika. Iny tena prioritaire be amin'izao fotoana zao satria raha mijerina hoe ny firenena hafa zany manodidina Madagasikara, Maurice, Afrique du Sud, Tanzanie, zareo zany efa manao communication zany zareo any satria efa vita zany ny resaka fametrahana protocole règle sanitaire eo amin'izareo any de efa mandeha zany communication amin'izareo any de amintsika eto zany mino fa afaka roa volana te volony eo zany 3 mois zay fa ho vita tanteraka zany ny somatsara zany ny formation rehetra mikasika ny protocole iny de afaka miverina am'izay zany communication indrindra communication ary any ivelana. Fa ankoatra ny fitadiavana vahaolana manokana ho an'ny sehatra ny fizahan-tany, misy ihany koa ny fitadiavana vahaolana ho an'ny sehatra tsy miankina tsy hakanavaka. Totosa teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny fioanan'ny filohan'ny repoblika tamin'ireo solitena ny mpandraharaha tsy miankina notron'ireo mpikambana avy eo anivon'ny governemanta. Ny fanoka tamin'ny fandiniana ireo fepetra tokony ho raisina hitandrona ny toe-karena sy ny fiahiana ara-tsosialy sehatra roa izay mifampiankina ary misedra ny voka-dratsy ny fianaky ny valanaretina coronavirus ny fotoana tamin'izany. Naneho ny fahavonona ny hanampy ireo sehatra tsy miankina ny fitondram-panjakana malagasy mba ahafahana hanampy azy ireo. Isan'ny fiantraikany betsaka raha ady ara-pahasalamana no atrantsika dia ankehitriny dia misy fiantraikany ara-ekonomika sy ara-sosialy izany ady ara-pahasalamana izany. Inona ny olana zay nanaovako an'ilay tabavy teo hoe vonona ny fitondrana anamora ny fahazahoan'ny mpandraharaha malagasy eo amin'ny resaka tany, anamora amin'ny resaka fanamadanana zay sarotra tokoa amin'ny resaka français hoe les lourdeurs administratives zay mampikatso ny tantanysony ny firenena ahafarana ny dia tsy misy tsony ny monopole eto firenena. Vonona izahay ifametana ary anatranareo mba hampandroso an'ity firenena. Apetraky ny fitondram-panjakana amahana ny olana iainany fandrarana ankila ny plan multisectoriel d'urgence na ny drafitra maro lafy hiatrehana ny toe-karena ho famahana ny olana izay hiaraha-miasa miaraka amin'ireo mpandraraha. Misy ihany koa ny fepetra niraisany fitondram-panjakana ny amin'ny fanemorana sy ny fanalefahana ny fandoava-ketra izay mavesatra amin'ireo mpandraraha. Mamalafy dia ametrika sy aterina makasika ny fizahantany, fitaterana makaraka sy ny orinasa afakaraka
ho lara-pamerina manokatra ka dia ajanona aloha ny fandafana ny acompte provisionnel na ny hoe ny vola aloha mialoha mahakasika ny impôt sur les revenus, ny IRSA, ny TVA, kanefa kosa ny fanambarana mahakasika an'izany tokony atao alohan'ny fahadiam-pifonofona ny poste ho azo. Ny faharoa dia ireo hevitra tambatra na ny porsentetika dia ahantona aloha ny fanambarana sy ny fandavana azy hatramin'ny fahadiam-pifonofona ny poste fotoana tsy ihany koa. Manoloana ireo rehetra ireo andrasana ny fanatanterahana ireo drafitra entina manarina ny sehatra tsy miankina izay miantoka ny ampaham-betsaka amin'ny toe-karen'ny firenena. Tafiakatra zato isan-jato ankehitriny ny fatiantoka eo amin'ny mpandraraha misehatra amin'ny fizahantany, sehatra iray izay isany mampidi-bola betsaka amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Manodidina ny 700 isan-jato kosa izany ho an'ny orinasa afakabo izay isany mampiasa olona betsaka eto Madagasikara. Misedra olana goavana ny tontolon'ny toe-karena amin'ny ankapobeny. Vokany maro amin'ireo malagasy no tojo fahasahiranana arak'asa sy veriasa tamin'izao vanim-potoana izao. Paikady maro no volavolain'ireo mpisehatra miaraka amin'ny fitondram-panjakana entina anarenana ireo sehatra maro. Antenaina fa mitondra fanazavana misimisy kokoa ho antsika ny fanarahana ity fandaharana ity. Azadino azonao atao mamerina mijery izao fandaharana izao ao amin'ny tranokala tv.cool.mg na ihany koa maneho hevitra ao amin'ny page Facebook Cool TV FM. Dia izy ihany koa no mamarana ny fandaharana androany ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.